Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 8 septambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 9 septambra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra sy ny haavon'ny alon-drano. Entanina kosa anefa ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho adin'ny-mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, 1 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.